Wassalamu alaikum warahmatullah. Ataoko salagnitry hely oe ho antsika Ambariobe ndraiky Ambilobe. Eto zay magnambara aminareo ny raha misy Ambariobe. Mafana, mafana raha misy Ambariobe. Tsy ataonay tsy agnambaranareo vahoaka raha misy. Karaha zegny koa nareo Ankarabe na hoe Ambilobe aiza antsika aiza mahavavy. Atombontsika baka Ambariobe kabaro. Mafampana ny toe-draharaha misy Ambariobe antsika mivolagna azy io. Tsy mety maty voalavo an-kibo reto mpitondra, mpiara-dia amin'ny mpitondra, ny mpisolelaka, ny mpinono reto, indrindra fa amin'igny fanadihadiavana, fahambaniana, fanitsakitsahana. Amin'ny tapany avaratry ny Madagasikara io, indrindra Ambariobe, Ambilobe, Sava. Antsika mivolagna zao hum mafana hoy za ny raharaha Ambariobe. Arahabaina anao monsieur le maire mipetraka am place-nao fa zao izy, tadidio fa vahoaka nagnapetraka anao io, fa noho ny vahoaka nagnapetraka anao io, anao k'aza mihevitry fa ho tiam-bahoaka, vahoakan'i Ambaribe tsy ho tia anao, fôtony tsy vahoaka correctement nagnapetraka anao fa noho ny hala-bato. Koa tsaroanareo vahoakan'Ambaribe teto za fa navy nivolagna talohan'ny propagande meme efa nisy ôlaôla tamindreo efitra mirahalahy t'Ambaribe teo, Rajoelina Andry Nirina, Mamy Ravatomanga, député Labanany ary Ali Volovolo. Nino tamizegny nambarako teto tamizegny hoe azafady nampandeha nanonga nalaky député Labanany t'Antananarivo izy baka nisamboriny bôko izy nilanjainareo igny pression pression fôtony ino. Izy nila liabodo ho atao maire. Ampatsaroviko tantara. Ke ino pression nahazo izy tagny? Samy nagnano pression na Ravatomanga na Andry Nirina Rajoelina hoe tsô andeha hagnano raha tsy fatao ary tsô tsy ho lany olonao io fa fanojy atsika. Nagnano hevitry ro amin'ny hala-bato ziska amin'ny halatra natao tamin'ny alalan'ny fampifidianana olo tsy baka amintsika eo nalaigna baka an-tety notateriny baka an-tanibe nifidy t'Ambariobe. 1067 ordonnance nampiasaindreo t'Ambariobe. Izy io amizay mandady ny trambo, mandady ny trambo ao amy la mairie. Tsy saky ny solombavambahoaka ny magnambara ny marina raha misy amy la mairie. Aleo zay solombavambahoaka agnambara raha misy amy la mairie. Pardon, atsika mivolagna azy io, raha tokony natao ragno tamy joma tsy nefa. Avy koa tinainy ndraiky talata, hizaha koa tsika ino raha andeha ataondreo. Fôtony conseiller conseillère andreo efatra fo, le reste amizay les oppositions, fa zao izy, mitodika aminareo conseiller conseillère opposition reto vahoakan'i Nosy Be. Vahoakan'Ambariho be zao mizaha anareo conseiller conseillère opposition reto. Mandady ny trambogno za aminareo. Ke anareo koa amaretineny talata nivadika ny vahoakan' Ambariobe karaha nataon'ireto nivadika ny vahoakan' Ambariobe. Eto tsisy hoe akamakama, eto tsisy hoe ah falainana folany, tsy fitiavagna folany, tsy agny kabaro. Kabaro eto atsika agnampody am place-ny. Lazany zegny Ambariobe zegny. Kabaro eto atsika agnampody am place-ny. Fanagnany zanaka vahoakany Ambariobe fanagnandreo tam babandreo tam dadilahindreo tam lovandreo. Fa tsisy eto ke hoe ah malegny folany, ah non tsy tia folany, non tsy haiko tantara. Azonareo. Bonjour Milan. Tsy hainy, tsy falegnana olo eto kabary fa trop trop et trop loatra raha ataonao. Nareo ne mihevitry Zagnahary tsisy, anareo ne mihevitry razagna tsy misy, fa zana-bahoaka manan-drazagna, fa aza atao karaha io. Ke amare nareo himpody hivory. Zana-bahoaka ny Ambariobe mizaha nareo. Ino raha misy? Raha misy baka ô atsika mikoragna zao vahoakan'i Ambariobe, mila ataondreo force amin'ny tsy amin'ny ara-dalàgna, tsy agnatin'ny lalàgna, olondreo andeha atao président ou présidente ny conseil. Non! Non! Lalàgna misy. Atao fifidianana. Antony zany volagna nareo 9 mianadahy contre olo efatra, aza mivadika am vahoaka. Miaigny, mipetraka, monigny miaraka am vahoaka nareo fa aza mivadika am vahoaka. Raha ny ampangotry magnitry. Nagnano nataondreo reo tamin'ny députation, vahoaka nangigny. Nagnano nataondreo reo tamin'ny communal, vahoaka nangigny. Zo zay mizaha nareo conseiller et conseillère. Lalàgna ampiasaigny fa tsisy lalàgna dividigna vôla. Tsô koa nareo niany dimanche no moaly samedi nareo nividindreo vôla ambadibadika agny. Tsarôva fa vahoaka nareo himpody vahoaka. Za tsy mi-menacer olo fa lalàgna aza diavy. Anareo koa fa tsy lany membre am bureau conseiller, conseillère na presidente na vice presidente na ino, aza forcer-gna zalahy. Ndre anareo tompony fa mivolagna ary mahatsapa fa tsy tian'ny vahoakan'i Ambariobe nareo. Mbola ino koa forcer-nareo raha tsy mety. Fôtony magnino forcegna raha io atao? Baka olondreo ho los président ou présidente eo, ambarako anareo Ambariobe. Baka i signer taratasin'ny tany jiaby nalain'i Mamy Ravatomanga Ambariobe. Fôtony alohan'ny domaine sy ny topo sy ny forongony agnamia le taratasy tany tsy maintsy mandalo amin'ny la mairie. Zegny calcul-ndrô zô io ao amy la mairie ao. Ka eto zay e, basy ny fagnandevozanareo, fagnadiadiavanareo vahoakan'i Ambariobe. Asan'alika io e! Izy tsary nandrava tanin'olo. Walahy izy tsary nangozongozogno olo. Paix à son âme. Adamali teo e, Valentini teo e, Delastel zegny nanagna ny lazany teo e, tsary nandrava nangala tanin'olo. Contraire anao koa mitady, misy takalony amindreo. Tsaroako volagna niasan'Ali tamin'ny fotoagn'androny hoe raha tsy managna tanin'ny cacao sy kafe anao hozy izy de tsy mampitraosa anao za hozy, fa anao koa ndraiky koa misy tanin'ny cacao kafe izy mampitraosa anao, ndre ohatrino vola tadiavinao fa izy tsy mandrava. Izy koa donc Hassanali de Lastel Valentiny sy ny forongony nandrava tany. Na Nosy Be jiaby rosondreo. Fa ny an'ity misy Hassanali deux mitsangagna ao Mamy Ravatomanga zegny. Question ny apetrako aminao Mamy Ravatomanga, magnino ma raha ataonao io tsy ataonao aminareo Morondava agny? Ndao ataovy aminareo Morondava agny baka. Ndray hectare araiky tsy sakinao hozongozongina Morondava. Ino idiranao aminay Ambaribe io? Zay tsary nalemin'ny vahiny fa olo andeha hamotika izay non tsy accepter-nay en tant que zay zanaka zafy taranaka any Ambaribe. Miala tsiny aminao ray aman-dreny, mbola hajaiko ray aman-dreny anao niany dimanche masina. Fa izy koa fa tsy mety aminao raha zegny, mandady ny trambo, ho avy aminao basy le raha. Za tsy menace anao, anao misy vola. Anao mahavita mibaiko zandary, polisy, maramila, fanjakana, fitsarana. Tadidia fa vahoaka anie fanjakana e. Moa fanjakana io bôka mamparary rô parce que rô maregny hoe fanjakana io, zegny anie mot tamin'ny andran'ny ampanjaka fa zao fa tsisy ampanjaka mampiasa zegny fa zao vahoaka ny ampanjaka, vahoaka ny tompony fanjakana fa tsy anao. Ino raha misy? Nagnaboaka vava ingahy Ravatomanga hoe fa. N'inon'ino ataon'ny vahoakan'i Ambaribe za tsy maintsy eto ary za tsy maintsy mangala ary tsy maintsy mipetraka eto. Vas-y, aleva, ravagna, ravà. Fa vahoakan'i Ambaribe mizaha anao miandry ihany. Atsika mivolagna zao io. Ambarako anareo aby. Aeo koa tany tavela mila raveny, mila alainy en force amin'ny antsika Ambaribe io. Ambarako anareo eto jiaby place io. Pasindavan'i Sakatia, pasindavan'i Madirokely, pasindavan'i Bifotaka Avaratra. Ambarako anareo eto, miala bakagny izy mandeha Bellevue Djamanjary, mazava ho azy, quartier ny radio unique, mety hainareo tompony. Za tsy hanogno. Hum. Croisement ny Madiro, route andilagna igny zegny. Za boka mampianatra anareo hoe haiko tanànanakahy, ndre za mipia latsaka anao aia Nosy Be io mbola haiko hoe ah za zegny amy tany karaha zegny. Hum. Be lazalaza. Marine terrain manara-penitra, Adigo hely zegny. Amporaha avaratra. Aia? Nosy Fanihy. Navetsy avaratra. Antratrabivoa. Ampasy eo zegny. Ambarako anareo, jiaby zegny tany mila alainy, mbola tsy hainy kinefa. Jabalaonko, terrain competition ny moto taloha io. Io Marine Libertalia io. Miala eo izy, mangala tapany atsimo Jabala igny, mahazo igny EPP ny manara-penitra, jusque izy avy Ampombolava. Miala eo koa izy, mila aleny koa Atsagnolaigny, avaratra, Jabala garage igny zegny. Miala eo koa izy, mamody izy Nosy Combat, Ambarivato. Io Ambarivato io koa. Jiaby zegny aviany izy mivolagna izy tsy hiala Nosy Be ndra ino raha ataon'ny vahoakan'i Ambariobe koa tsy azon'ny tany jiaby. Ino amizay raha misy? Forceny reo am conseiller reto vaovao reto hoe mila olon'ny orange président na présidente eo baka signer taratasin'ny tany reto fa ny Mamy Ravatomanga. Miala tsiny miala fondro ô! Azafady. Azafady e! Mais oui! Nosy be jiaby foiky boka mila alaina. Nino ma tsy angalanao aminareo agny? Morondava agny. Alefa jiaby a Morondava agny koa misy plage e. Misy tany tsara anie. De mamody vava ny mpitondra fanjakagna misy amintsika Ambario be. Fôtony ino? Fa voavidy vôla. Abôkô nareo marigny mivolagna fa zay malaigna anareo. Tsisy falaignana olo eto. Maro nitondra teo tsy nandafo tany wala tsy nandravogna tany. Maro nitondra teo nagniry Nosy Be io tsy nandroboka Nosy Be karaha io. Niany anareo navy eo hoe malaigny député oh malaigny maire. Oui malaigny fôtony taninay tsy karaha io. Anareo koa anie mitondra ara-dalàgna. Tsy poretinareo ny vahoaka, eto ndray tsisy olona andivolagna anareo. Fa fandravanareo ndraiky fangalanareo fanagnan'olo lovan'olo, non, tsy accepteko en tant que za zanak'Ambariho be, mitsangagna miaraka maty am zanak'Ambariho be. Fa nangalanareo taminareo nitondra teo, vahoaka nangigny nandefitra, anareo zao koa avy koa andeha angala koa, nagnino tsy alainareo bongosinareo feky mandeha aminareo Morondava io. Miala tsiny eto tsisy olo malaigny olo fa aza ravegny fanagnan'olo, aza robatigny fanagnan'olo. Io lovandreo tamy dadindreo, io fanagnandreo tamy dadilahindreo, ino problème misy? Araraotinareo boka taloha boka tsisy le fagnanaovagna taratasy tany fa noho le fihavanana fatokisagna nisy za ndraiky anao jirany moanjany ny ananareo ô mila taratasy ambila reo agnamboatra taratasy ny tanin'ny babandreo ndraiky renindreo ndraiky dadilahindreo zegny tsy ndreo eky eo nareo mangala fa tsy tanin'olo andeha ilaigna non eto tsisy olo malaigny olo za. Ndre député anao, ndre maire anao, ndre sous préfet anao, ndre préfet fa fanagnan'olo ka zalaigna. Ampodiko ndraiky, misy mangataka baka ato zao be ampodiana koa ny agnaran-tanàna regny, ampodiko ndraiky, tsy hiala Ambariho be ingahy Ravatomanga koa tsy ho azony koa reto tany magnaraka reto. Aza la, anao vahiny, anao ma nitondra tany baka aminareo Morondava tagny na avy taminay teo? Za ty navy nandeha formation journaliste ta Morondava. Za tsy nitondra ndray bolongany vato araiky ta Morondava. Za niala baka avaratra aty nandeha tagny. Ary za nody baka tagny ndray singany raha mba souvenir ny Morondava tsy nandesiko tamizany andro zany ho apostoly. Reto izy ampodiko ndraiky. Ampasindava ny Sakatia. Ampasindava ny Madirokely. Ampasindava ny Befotaka Avaratra. Belle vue Jamanjara. Hainareo tompony. Marikitry radio unique. Be lazalaza, marine terrain manara-penitra. Digo hely. Amporaha Avaratra. Nosy Fanihy. Navetsy Avaratra. Tratrabivoa, Ampasy. Jabalaonko, terrain manara-penitra, terrain competition moto taloha, marikitry Libertalia eo. Tapany atsimon'izy iny koa a Jabala eo amin'ny EPP manara-penitra jusque izy avy Ampombolava. Mangala koa izy a Tsangolagny, Jabala garage. Ambarivato izy mamody izy. Azafady. Nifidianan'ny vahoaka anareo même anareo lany tamin'ny ala-bato. Tsy andeha andafy Nosy Be. Tsy andeha andafy Ambario Be fa Ankatsara Ambario Be. Fa zay ka zankadalena. Ke eto za mitodika amin'ny vahoaka ny Ambario Be. Mbô ampitandrignesiko anareo boka ny moaly tapaka niboaka fa tian'ny fanjakagna ty tsy tian'ny fanjakagna ty, lalàgna mifehy ny droit de l'homme, ny fahalalagna tsy maintsy ampiharigny parce que agnatin'ny constitution. Izy koa fanjakagna ty fa tsy hampihatra lalàgna io ary tsy hagneky fahalalagna mivolagna. Pa! Alatsaka an-dry zalahy baka Genève amin'ny ONU hoe sanction mahazo ty fitondragna ty am droit de l'homme. Mbo alefa koa fagnazavagna mazava zay. Ke eto za mitodika aminareo vahoakan'Ampariho be. Momana antsika mifôha eky zio. Za fa mivolagna aminareo vahoaka. Aza mandroba-draha. Aza mandravagna varotry namagna. Aza mandrobaka mamakivaky magasin namagna. Andesa pancarte. Andesa banderole. Mititeza lalabe jiaby. Fa eo tsisy gendarme andeha tifitra anareo zegny. Matoa reo nagnambotro dikan'izay anao nangalatra na namaky magasin na nandroboka fanagnan'olo. Fa nareo koa milahatra ampamarina, ndesinareo pancarte, abaka eo fa nambarako anareo. Ataova raharaha international izy io. Ataova pancarte nareo, banderole nareo, atsika mahay volagna italien. Zay ndray tsika tsy nandeha lekôly, azovy am tsaiky Ambaribe eo tsy mahay volagna italien. Atsika mahay volagna français, atsika mahay volagna anglais, atsika mahay volagna allemand. An! Ataovanareo raharaha international raha mahazo Ambariobe fa tsy rariny. Basy ampy ny nataonareo. Mitodika am la mairie za. Monsieur le maire, félicitations volaniko anao nahazo place fa vahoakan'Ambaribe mizaha anao kinglé. Za tsy mi-menace anao Alia Bodo fa ela nivolaniko anao ô zandry. Tandrema fa mafana fitondragna 2025 e! Za anie navolagna-ambaranao. Mifamara atsika mirahalahy koa tsary nikoragna tam conversation tam téléphone. Mbola aminakato feonao. Fa marina. Tsy nagname anao conseil za tamizegny, tsy nagname anao hevitry za mikasiky io bajaj io, tsy nagname anao hevitry za plan urbanisme, tsy nagname anao hevitry za resaka io fivarotagna magneragna lalagna jiaby io, mijotso andavako tokony teteky tsy misy lalagna omban'ny tomobily. Nameko hevitry anao taminany zegny Ali Ali volovolo. Nagnino tsy sakinao mivolagna amindreo namagna anao aby reo amin'ny orange ao hoe marigny nikoragna taminakahy izy. Anao tamizay nagnamboatra l'école tam varabaritra tagny hoe. Nalefanao taminakahy sarin'ny école. Za tsy contre volaniko bien bravo. Fa basy fandravanareo tany. Monsieur le maire. Hivory anareo mare. Miaraka amin'ireto conseiller conseillère vaovao reto. Ndeha hanao tompony fofany loabava hoe tegna tsy tian'ny vahoakan'i Ambariobe za. Fa tsara anie anao tompony koa fa mahatsapa zegny. Fa tokony tsapanao koa hoe basy eky zalahy aby fangalanareo tanin'olo ô. Fandravanareo fanagnanan'olo, fanondragnanareo, fandrobatanareo tragnon'olo, basy, nefa anareo koa fa tsy voky raha amizay migara ny sira amizay nareo bombory, voky tsara nareo amizegny, karaha io kibonareo be karaha kizembindrazana, fa tsy fanagnam-bahoaka andeha alainareo, de monsieur le maire. Les conseillers les conseillères hivory anareo mare zay vahoaka amizanareo. Aza atao forcé bokoa ka aza andesigny resaka vôla. Kabaro eto. Zegny calcul-ndreo za, parce que reo mila reo araikiaraiky amindreo efatra reo tsy anognoniko agnarana olo tiandreo apetraka eo tellement olo tiandreo apetraka eo bado loatra, za tsy anognona agnarana anazy, ndre izy koa tsy maregny za mivolagna izy tokony tonga saigny, parce que olo bado io mila apetraka andreo presidente ny conseiller municipaux municipal ny Nosy Be. Tsy marigny aminay zana-bahoaka zay. Tsy mety aminay zanaka Ambariobe zay. Miaraka am Ambariobe zay ary mitsanga ziska farany. Ke za magnambara anareo vahoaka an-tanin'ny volaniko jiaby regny, araiky, aroe, telo, efatra, dimy, tsôta, fito, valo, sivy, 10, araiky, aroe, 13. Faritry Milalenga Ravatomanga Ambaribe non et non mitsangàna vahoaka fa eo fa tsisy olo managna droit mitifitry mamono anareo parce que sanction lalàgna avertissement fa naboakan'ny ONU tam fivoriagna ta Genève. Ary niboaka ny moaly. Mbo alefako eto feo magnazava zegny aminareo. Anareo nino loatra. Toe-tsaigny nino loatra zalah. Abôkô nareo mivolagna fa hoe aa anareo agny ivelany agny mody, zay tsy hody. Ino moa diany agny? Zay tsy miasa ndraiky dahalo. Raha ny fahita misy raiky enga zany ve saiky? Ndre zay ody zay ne zay tsy mavozo mody koa. Fôtony zay koa nody zay naty amy tanindrazany. Fa raha ataonareo tsy manjary, tsy manjary. Raha ataonareo tsy mety, tsy mety. Amiagna solution nareo, écoute ça le bon de monde tsy rarahinareo. Volagnina nareo, ahitsy nareo, non, continuer nareo lalagna tsy mety aminazy. Aza atao boka manisa omby zay ambario be avako. Zay ndray tsy nianatra amin'ny école frontière en Suisse karaha zanaka Rajoelina fa zay mahay taratasy. Matetiky za mivolagna hoe samy baccalauréat, samy mahay taratasy fa filière tsy mirana. Mais oui! Nosy be jiaby anie mila alain zalahy ty edy e! Mila mitsangana atsika ambario be. Izy koa izy tia angala, izy mangala aminazy Morondava agny, modia Morondava. Nagnino tsy saky natao Morondava agny raha ataony io? Agny anie misy ranomasigny. Fa tsy zay ambario be ndeha hozokozominao andeha menacenao, oh zandary, polisy, oh! Tandremo fa placenao fa ratsy, Mamy Ravatomanga. Za tsy magnozogno anao fa hein! Koa fitahagna atao aminao donc fa ratsy aminao raha zay. Ke za mitodika amitsika vahoakany Ambario be, ataova pancarte, ataova banderole fa zio fa tsisy olo managna droit mitifitry mamopoko anareo zegny. Une fois nareo nikasiny zandary na polisy na maramila tagnana, aleva sary, ataova feo, alefasa aminay, alefanay amy Genève. Alefany amin'ny ONU karaha nataonay nagnano lettre nandeha amin'ny Union africain. Koa iza ndriagno? Basy raha ataonareo zalahy. Fa ireo koa tsy agnarahanjary amy la mairie ô. Anagnatsika droit mamody la mairie mare. Afodia la mairie. Ndeha nareo mpiasan'ny la mairie fo fa mitete. Amiako top nareo afodia la mairie reo koa fa tsy agnaraha manjary. Miala tsigny e. Ary fivoriagna azon'ny be sy ny maro atrehagna, fivoriagna ataonareo mare ndraiky afaka mare. Anagnatsika vahoaka droit mandeha ô, mitandregny mizaha. Koa fa tsy mamango antsika, non, tsy mamango e. Anareo ino ino loatra. Mamy Ravatomanga ty ny ino? Mahomet. Ndre Antananarivo to tsy voamboatrany. Oh PDG, PDG nino? Isaka semaine anao PDG mandeha mitaha Maurice. Vadika Ambilobe za. Mivoleza nareo vahoakany Ambilobe mandohaliky. Magnambany razagna nareo nareo mandohaliky io fa mivoleza nareo mandohaliky. Ino raha misy Ambilobe? Atsika mivolagna zo. Teto za matetiky mivolagna tamy live hoe namaly volagna rahalahy zandrilahy député n'Ambilobe Asimo za. Hoe olobenay ka za mbola olobenareo magnano asa? Ino asa ataon'ny olobenareo? Mba nino raha nefa Ambilobe député n'Ambilobe anontaniako anao. Nino? Tsy nahavandesanareo vahoakan'i Ambilobe? Oh nangana l'usine. Ino l'usine nitsangana? Ndre vato napetraka anareo teo fa tsy hita norakofiny ahitry. Taogno araiky niravagna ny pont Mahavavy. Ndraiky nivolagna nitsangagna olobenao premier ministre volaniko zay. Mba ino volagna mba nataon'ny premier ministre amin'io pont robaka io. Ya. Avy am volagna zandrilahy Joakim anie flic i Santiago ma io sa nino? Miala tsiny miala fondro e! Anareo ny mivolagna oh tsisy dictature eto, raha ataonareo dictateur, dictature. Ino baka nivolaniko hoe mba angatahako le ray aman-dreny tamin'ny émission don-dresaka tamin'ny dimanche farany teo, baka atsimotsimo agny baka i ray aman-dreny igny, sénateur igny. Mba definisiava aminakahy edy monsieur le sénateur hoe dictature. Anareo mivolagna fa tsisy dictateur à Madagascar, si misy dictateur à Madagascar, Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga magnera tampon-dohanareo jiaby, rango am président jusqu'en planton. Ndeha anao député, ndeha anao sénateur ny volagna igny, voavidin'i Mamy Ravatomanga anao. Miala tsigny aminao ray aman-dreny. Managna baribô tsika, managna maboto atsika, managna olo mahery andra atsika Ambario be. Mitsangàna fa nagnano babanareo, dadilahinareo arôva. Miaraka maty am Palestine. Raha misy Ambilobe volaniko aminareo mampalahelo fa nivolagna nareo za teto Ambilobe. Tsy saky Ntsay Christian fa matra raha volaniko. Napetraka forcé cousin nany ho président fokontany Bitsiaka atsika mikoragna azy io 1000 hectares. Tany nalainy vany Ravatomanga à Bitsiaka. Tany misy volamena jiaby. Agnatin'izegny tany nisy roa cratère ny chinois nagnamboatra lalagna Ambilobe Vohemar. Masaky mifamatra anao. 1000 hectares. Afa presque Bitsiaka ny volamena jiaby nalain'i Mamy Ravatomanga. Tiregna président fokontany Bitsiaka gny Miala tsiny. Zay ma tsy mahay raha manjary? Zay ma tsy mahay raha tsara? Anao avy baka Morondava agny andeha agnambanimbany zay avaratra aty, tsisy adim-poko eto ary tsy mitady adim-poko fa zao izy, anareo koa baka mivolagna fa anareo mahay, matanjaka, apitsa décentralisation, apitsa federaly, eto atsika amizany e. Azovy ny losa azovy ny tavela. Ya. Tsy vitan'ny Mamy Ravatomanga nangala 1000 hectares à Betsiaka ary andeha hagnano usine cimenterie Ambilobe. Hôhô. Vahoakan'Ambilobe mifohaza nareo. Andeha hagnano koa izy zao cimenterie, usine Ambilobe. Aleo boaka dossier. Reo solombavambahoaka reo koa fa tsy mahay asandreo, tsy mahay mikoragna aminareo vahoaka. Zahay solombavambahoaka magnaboaka dossier aminareo, ny marigna aminareo vahoaka malagasy. Raha volagnina eto tsendriky misy vandy. Bôkô zay tsary nalaigny olo za ampodiko matetiky zay tsy malaigny olo fa vahoaka k'aza poretigny, vahoaka k'aza badoegna, zany kanefa tsy alefanareo lekôly, lekôly fa ampandoavinareo vôla ekôlim-panjakagna, or zanakareo mileba andafy agny, mileba antany misy roa agny. Zanaka côtier mba nagnano raha tsara nampidiriny prison Mada gold. Atsika côtier mbola mangigny fo. Agnisan'ny zanaka côtier mba nagnano raha tsara Mada gold. Izy zao prison. Azovy amintsika masaky mitsanga. Droit de l'homme fanambarandreo fakomaly appliquer raha misoratra noir sur blanc agnatin'ny constitution fanjakagna ô! Tsisy olo azonareo tampenam-bava, tsisy olo azonareo tifitifiry, tsisy azonareo sambosambory. Droit zon'ny vahoaka ny mivola, droit zon'ny vahoaka ny mitaky. Fa izy koa nareo mbola hagnano dididoanareo, paf, alatsaka ny ONU sy ny Genève, punition mahazo Madagascar. Anareo no magnano raha ataonareo, Malagasy jiaby voa punition. Miala tsiny vahoaka fa mitsangana atsika. Zegny ny raha misy amitsika avaratra agny. Olo fahavalontsika avaratra agny anie zanaka avaratra e. Tsy mampavozo zay volagna. Mbola roe rô zao tegna mafy amitsika avaratra agny. Baka antignana agny Jacky mamangy Norbert. Baka andrefaty mamangy zay adiana ato François Rossy Labanany. Tsy falegnana olo fa raha misy, raha hita, raha tsapa tagnana hitan'ny maso. Reo mercenaires ndreo voakarama avy faritra avaratra. Député ny Diego boka fa nafomody vava. Ino koa ma rendez-vous volagniny io? Anontanianareo koa ny député-tsika Diego fa firy ma tsy haiko ny volagniny hoe avory andeha alefa hianatra andafy. Mba fa firy ma lôsy nianatra andafy monsieur député bora réglage anao namory mpianatra andeha alefa andafy io. Tsisy ndray raiky. Ndray dossier raiky tsy loso. Amaragnako izy. Aleo ampitandrignesiko anareo ino tapaka, ino raha latsaka tamin'ny fivoriagna ta Genève tamin'ny faokomaly. Tontosa ny 20 hatramin'ny 31 janoary 2025 lasa teo ny fivoriana andiany faha-48 izay nataon'ny groupe de travail eo anivon'ny ONU mikasika ny EPU na ny Examen Périodique Universel izay nanaovana ny tatitra avy amin'ireo firenena miisa 14 mikasika ny zon'olombelona nataon'ny Haut Commissariat eo anivon'ny Firenena Mikambana tao Genève tany Suisse izay nandraisan'i Madagasikara anjara. Efa ao anatin'ny lalampanorenana malagasy avokoa ny ankamaroan'ireo fitakiana izay apetraky ny Firenena Mikambana na ny ONU mikasika ny fampanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara ireo, saingy ny fampiharana izany no tsy ampy, hoy ny firaisamonim-pirenena Ivorary. Ao anatin'ny lalampanorenana dia efa voasoratra ao daholo ny tokony hanajana ny zon'olombelona rehetra izay tao anatin'ny Déclaration universelle des droits humains izany dia nampidirintsika ao anatin'ny lalampanorenana avokoa fa ny mbola anisan'ny recommandation izany nivoaka tao dia hoe ny fampiharana an'ireny lalàna ireny dia tena zava-dehibe satria tsy ampy fotsiny fananana lalàna fa eo ihany koa izany tokony hoe mazava ny politika mifanaraka amin'izay, mazava ny fomba hanatanterahana izay politika izay, indrindra indrindra fanatanterahana ireo action rehetra rehetra mifandraika izay politika izay. Lesoka momba ny fanaovana tatitra tahaka ireny natao tany Genève ireny ho an'i Madagasikara, hoy ny KMF Chloé, ny tsy fahampian'ny tetikasa atao azo tsapain-tanana sy mazava tsara ao anatin'ny tatitra, hoy kosa ny filohan'ny KMF Chloé. Isika koa ny engagement-ntsika matetika mbola tsy dia tena tanteraka tsara izy fa mbola processus foana no resahantsika rehefa manao tatitra. Ah efa an-dalana any ny lalàna, efa zao ilay izy. Hitantsika zao zao ny ministra sy ny ministra teo aloha izay isan'ny directeur direction tany resahana an'ilay famosirana toa mihodinkodina koa any. Zay zany ilay izy, ny olona nefa mila zavatra concret. Nomarihana fa tsy misy maneran'i Madagasikara mihitsy hiditra anatin'ity fifanarahana momba ny fanaovana tatitra ity ary efa fantatra ny Firenena Mikambana avokoa ireo tatitra ireo saingy noho ny fisian'ny famatsiam-bola anatin'izy ireny no mety mahatonga ny firenena toa an'i Madagasikara hanao izany. Na izy mametraka recommandation ve koa fantany mialoha e! Ny zavatra misy aty amintsika e! Fa za angamba mieritreritra hoe mamporisika ny governemanta mba hanatanteraka ny engagement. Tsy nisy olona nanery antsika ny hiditra tao raha ohatra ka fa tsy ho vitantsika ilay izy maninona moa raha miala ao anatin'ny fifanarahana dia amin'izay fotoana izay milamina tsika. Ohatran'ny amerikana zao niala tao anatin'ny fifanarahana Paris. Ohatran'izany dia tsisy fanerena anie fa ho antsika mahantra moa tsy maintsy midimiditra an'ireny any satria ny ambadiky ny fidirana amin'ireny ange financement e. Dia anjaran'ny zareo izay raha moa no mahita ny tokony ho atao izany. Marihana fa rafitra miisa telo samihafa eto amin'ny firenena no namolavola ny tatitra natao nandritra ity fivoriana tany Genève ity, izay nahitana ny tatitra avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny CNIDH, ny tatitra avy amin'ireo teknisianina momba ny fampanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara na ny Groupement des experts ary ny tatitra avy amin'ny fitondram-panjakana. Tsisy ampiagna tsisy agnadisoagna, mazava donc zegny. Malalaka antsika. Mahazo manohe-kevitra antsika, mahazo manohitry ny raha tsy mety antsika, fa antsika agnisan'ny ny membre ny droit de l'homme eran'izao tontolo izao ary ni-signer zegny antsika. Amaragnako izy hipetraka ny ben'ny tanàna sy ny conseiller ary ireo mpanampy izy hiasa. Tsaroako taloha tagny mbola ny ray aman-dreny be niady nazahoantsika fahaleovantena 60, ireo mpianatra zay nitaky ny ady zegny taty ivelany, nisy ny atao hoe budget provincial, budget provincial. Ary tamizegny miragna jiaby budget ny commune, miragna jiaby budget ny province, fa tsika zao 2 milliards 500 millions ny province, ny district, ny Tananarivo 10 milliards et quelque. Fa magnino? Magnino tsisy masaky mitaky, tsisy masaky mivola anareo député? Putain! Tsy vitany fa tsy vitany budget provincial fa tsy manjary, vola hely miditra amy province ndraiky amy district koa mbola alaindreo Tananarivo. Oh! Andeha hiama tsika ty e! Miala tsiny e! Ke 5 taogno anareo eo na député na maire, ho avy koa tsy ho ela baka fagnampitagna sénateur, atsika izaho koa karakory koa sénateur andeha hipetraka io. Basy eky zay raha nataonareo. 10 tsy ho tampy taogno anareo teo tsisy raha nanjary. Nazava volagnandreo baka Genève igny. Isaorako antsika jiaby nagnaraka nitandregny teto. Ciao bye.